Riavana malala rehetra amin'ny tompo kafaliana indray ny ara-banatsika rehetra mahatratra ity alahady faharoa amin'ny volana novambra taona 2024. Ato anatin'izao fandarana sakafom-panahy izao ary ibanjinantsika lohahevitra vaovao hoe mandrasa ho avy ny tompo. Mandrasa ho avy ny tompo. Hivavaka isika riavana. Tompo Andriamanitra rainay eo izay miandry anao dia mahazo hery ary izany no mahatonga anay faly ankehitriny midera mankalaza manome voninahitra anao satria izahay dia isany miandry anao. Dia misaotra anao tompo fa ny hanovozanay hery tokoa dia ny teninao izay ambaranao aminay, teninao izay hitorianao aminay ary tonga amin'ny fotoana izay andrenesana an'izany teninao izany izahay ankehitriny. Nitenena aminay Jehovah Tompo fa mihaino anao izay mpanomponao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Eny ary riavana malala rehetra amin'ny tompo ny sakafom-panahintsika amin'ny pian'ity dia arak'izay hita ao amin'ny Hosea 12:12. Hosea 12:12 ka ny 14 hatramin'ny 7. Hosea 12:12 14 ka hatramin'ny 7. Toy izao mifaka izany amin'ny anaran'i Jesosy. Fony mbola tany am-bohoka dia niazona nombelahy tongotry ny ralàna izy, ary rehefa lehibe izy dia nitolona tamin'Andriamanitra. Eny, nitolona tamin'ilay anjely izy ka nahery. Nitomany izy sady nifona taminy. Nahita azy tao Betela izy ary tao no niresahany tamintsika. Jehovah, Andriamanitra ny maro. Jehovah no ahatsiarovana azy. Koa miverena amin'Andriamanitra ianao, tandremo ny famindrampo sy ny rariny, ary miandrasa an'Andriamanitra mandrakariva. Amen. Ray masonao, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Anapaka ao am-ponareo ny riavana ny fiadanan'i Kristy. Amen. Ny bokin'ny Hosea mpaminany dia manambara ny tantaram-pitiavan'Andriamanitra amin'ny vahoakan'i Israely. Vahoakan'i Israely izay mivadika taminy. Hosea ihany koa nefa dia manambara tamin'ny andron'ny fahantrana ara-panahy sy ny tsy fahamarinana ara-tsosialy izay niaina ny zanak'Israely. Ary na dia izany aza dia teo Andriamanitra niantso azy ireo mba hiverina aminy. Ary izany indrindra no foto-kevin-dehibe amin'izao fotoana izao, amin'ity sakafom-panahintsika izao, ity tsika izao satria rehefa jerena ny 7 dia toy izao mivaka izany amin'ny anaran'i Jesosy. Koa miverena amin'ny Andriamanitra ao ianao, tandremo amin'ny famindrampo sy ny rariny, ary miandrasa an'Andriamanitra ao mandrakariva. Amen. Izany teny izany riavana no entina kana afatra ao antsika amin'izao sakafom-panahy izao. Koa miverena amin'Andriamanitra ao. Lay teny hoe miverena riavana dia entina ilazana mihitsy fivadian'ondana, zay le ilazana anazy amin'ny teny gasy, ny hoe fibebahana, ny hoe tena fiovan'dalana. Araka ny efa nitenenina teo hoe ny vaninandro ny iainan'ny zanak'Israely tamin'io dia tena hoe fahantrana ara-panahy sy tsy fanarahana ny tenin'Andriamanitra, tsy fanarahana ny tenin'ny Jehovah Tompo, fa niborioka ny zanak'Israely. Ary eto Andriamanitra dia miteny mihitsy hoe miverena amin'ny Jehovah Andriamanitra ao. Mibebary riavana dia mbola akaiky ny fotoana. Isaorantsika Andriamanitra fa manome an'izao volana novambra izao, efa mamaraparana ny taona, ary fotoanany mihitsy izao izay banjinantsika hoe ahoana moa ahoana moa ny iainako nandritra n'iny taona iny, ary banjinana taona vaovao indray rehefa kelikely hoe ahoana ny iainako ny taona vaovao. Amin'izao riavana dia atson'ny tompo ianao hiverina aminy. Mazotoa riavana mibebaka eo anatrehan'Andriamanitra,
le atao hoe mibebaka de mifona amin'Andriamanitra ny amin'ny zavatra anankiray izay natao ary mametraka eo an-tanan'Andriamanitra mba tsy hanaovana an'iny intsony. Nangalam-pihinana ianao mibeba, aza mangalam-pihinana intsony. Ny faharoa ry havana de zao hoe tandremo ny famindram-po sy ny rariny. Rehefa mampitandrina an'izany n'Andriamanitra de maninona ary satria misy zavatra tsy milaminao, misy zavatra tsy mandeha amin'ny tokony ho izy ao. Mampitandrina amin'izay ny tompo hoe tandremo ny famindram-po. Rehefa miresaka famindram-po tsika de fahintsiana ny tiana ho resahana. Ianao misy namanao miborioka, anaro izy. Misy namanao mandeha amin'ny tsy mety, teneno izy. Misy namanao manao zavatra tsara, de rao izy. Zay le hoe famindram-po. Fa anankiray ihany koa le nilazana ny hoe famindram-po de zao. Misy ny namanao manota aminao, avelao ny heliny. Misy namanao manao zavatra tsy mety aminao, avelao ny heliny. Mandeha fiera, na de amin'ny tsy rariny azy. Misy fotoana tokoa tsika amin'ny teny zany kosa nga pastera efa tsy rariny, mandeha fiera. Tandremo ny famindram-po sy ny rariny. Inona le hoe rariny? Misy fotoana tsika rehefa adalain'ny olona, ohatra le mipetraka ao anatina toerana anankiray, anatina mijery ao am-piangonana ohatra, de ianao mifantoka iny, misy olona mikitikitika ao afara de mitodika ianao de mody fanina daholo ny ao afara. Mitodika arỳ aloha aoriana ianao misy mikitikitika. Fantatrao tsara le olona hoe ry olona ry nanao anazy, jerenao de mody fanina izy. Nikitihanao manontelo, nikitihanao fanevany. Mitsangana amin'izay le olona tonga de mamelaka ny te-hamaina. De ahoana sisa manodidina, rariny raha ny fialan'le riny te-hamaina le olona iny. Izay ilay fisainana maha olombelona. Tadidio anefa ry havana. Fa le rariny resahana eto, le zao hoe le rariny avy amin'Andriamanitra. Le rariny amin'Andriamanitra fa tsy le rariny aminao. Tandremo ny rariny amin'Andriamanitra. Inona le rariny amin'Andriamanitra? Io le fanontaniana napetraky ny mpianatra tamin'i Jesosy. Jesosy impiry moa zany hamelany heliko ny namako, ny rahalahiko? Ahoana ny navaliny Jesosy? Lahy mbola nitoika le izy. Impiry moa zany hamelany heliko ny rahalahiko? Impito koa, sa impolo? Fa inona ny navaliny Jesosy? Tokony hamelana ny heliko ny namanao ao anatin'ny ray andro de zao hoe impitopolo impito. Fitopolo impito, zany hoe fitopolo ampitomboina fito, 7 fois 7 49 490 zany. Intsivopolo sy efajato zany ianao mila mamela ny heliko ny namanao ao anatin'ny ray andro. Zay ny rariny amin'ny tompo. De tsika indroa na intelo, tandremo ry havana, mila mamela heloka mandrakariva ny dikan'izany. Fahatelo de zao, miandrasa an'Andriamanitra ao mandrakariva. Fomba fitenitsika malagasy, le hoe Andriamanitra tsy andran'ireny ny andrinay e, 9 anareo fa ny anankiray ny an'Andriamanitra. Very natao anatin'izao soratra masina izao tsika, ary ianao miandrasa an'Andriamanitra ao mandrakariva. Tsarovy ry havana fa nisy ilay atao hoe 5 andro sy ny 5 adalo. Samy nomena lasantsy, samy nomena petrolina 5 litra daholo ireo. Mba hahatonga anazy mandra-pahatonga mipampakatra. Fa inona ny nataon'ny sasany? Ny nataon'ny sasany de nandrehatra an'le izy teo foana. Satria ny hevitra izy fa tena efa vonona ny androny, vonona ny amin'ny fiandrasana ny mpampakatra. Lay sasany kosa namono an'ilay afony, fa sao dia ho lany io rehefa tonga le mpampakatra de nyvonoiny le izy. Samy mampiseho fahavononana daholo zany. Fa izao anefa nampiavaka an'izy ireo roa tota ireo.
lany le anankiray, lany ny fanilony, lany ny lasantsiny, lany ny petrôla, de lasa nandeha nakany an-tanàna mitady petrôla. Tiana ho lazaina am'izany ry havana de zao, samy nanana fahavononana ary niandry daholo izy ireo. Fa zavatra kely natonga ny anankiray tsy nahandry. Ry havana malala rehetra ao amin'ny tompo, am'ty an'io ty de atsoin'Andriamanitra koa ianao hiandry. Ary jereo le zavatra kely bitika kely ao aminao ao mahatonga anao tsy hahandry ny tompo. Mety io resaka fotoana, mety io resaka vola, mety io resaka voninahitra. Za kosa rangahy tsy mahandry an'izany, za ohatran'izao ve? Naona ianao? Kely bitika kely zany. Kanefa izay lay atenenitsika malagasy hoe singam-bolo nandavo omby vosotra. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo, ny fihetsikao ny fiteninao handremo mba tsy hahatonga anao ho solafaka amin'ny fiandrasana ny tompo. Fa ny faharoa de zao, ny fiandrasana ny tompo de mandrakariva, tsy anatina fotoana voafetra hoe rehefa lahady aho miandry an'ny tompo, rehefa latsinainy mandrapahatonga ny sabotsy za ndray ny amin'io. Mandrakariva, tsy hoe anatin'ny herinandro, tsy hoe anatin'ny ray volana, fa tany maso zay anananao mba tsy hisy aka ny satro-boninahitra ao. Ivavaka isika ry havana, misaotra anao zay ry Tompoandriamanitra hoe fa Andriamanitra tsara ianao miantso anay hibebaka mandrakariva ny am'izay rehetra tsy mety ataonay, ary atsoinao ihany koa zahay mba hanana famondram-po hibanjina lay rariny avy aminao Andriamanitra ray. Atsoinao ihany koa zahay Andriamanitra mba ahatonga anay hahay iandry ianao, hitandry tena tokoa, mba olona vonona tsy manatsiny rehefa tonga ianao eny amin'ny raha olo-lanitra. Misaotra ray eo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Iny ary, samita in'Andriamanitra daholo.